Bijouterie Pantso mividy volamena. Bijouterie Pantso manolotra anao. Savony Savim vita amin'ny zava-maniry natoraly amin'ny vidiny 500 ariary sy 700 ariary. Savony Savim manolotra anao ny Le JT. Bonobon vous présente le JT. Bonobon est un biscuit croustillant recouvert de pâte de cacahuète enrobé d'un fin chocolat. Luxor, le plaisir du confort. C'est mou. C'est doux. Mogul, c'est trop beau avec le JT. Tilcor, un véritable atout esthétique pour votre habitat. Différents colorés disponibles en magasin. Tilcor manolotra anao ny Le JT. Ny dentifrice force no ampiasaintsika hitazomana ny nifitsika ho salama sy mafy tsara. Dentifrice force, nify matanjaka, tsipy mamiratra. Dentifrice force manolotra anao ny Le JT. Telma, safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Miarabanao tonga sao ato anatin'ny fampalam-baovao ny Le JT amin'izao takariva ny zoma izao ary manasa anao ihany koa aritra hijery hatramin'ny faran'ny fotoana ho an'ity andro an'ity avy hatrany dia hidirantsika ireo vaovao isan'ny nisongadina ihany koa. Ny ampy 20 ny tranga vaovao ny coronavirus raha efa natambatra ireo vokatry ny fitiliana tamin'ireo ivitoerana izay manatanteraka izany misa sivy kosa nefa ireo forme grave izany hoe ireo marary mampiseho fahasarotana eo amin'ny fitsaboana azy ireo sy ny fisehony sorotsaretina ka ny enina amin'izany dia tsaboana any amin'ny hôpitaly mora feno any Toamasina. Ny telo amin'ireo kosa dia manaraka fitsaboana aty Antananarivo ary ny tombo iray araka izany izay forme grave izay ka dia lasa telo ireo tsaboana enimbe felantanana. Ankoatr'izay dia niampy iray ihany koa ireo sitrana izany hoe lasa ray sy 200 ny isan'izy ireo. Indro ary ny fehiny tarehimarika ho arahanao araka ny tatitra avy any amin'ny ivitoeram-pibaikona avy any Ivato io atoandro io. Mizara roa hatrany ny fitiliana sahan'ny Institut Pasteur de Madagascar ho an'ny PM eto Antananarivo mitotaly 27 ny fakana singa natao tany Toliara sy teto Antananarivo. Nahitana tranga vaovao miisa enina izany ka ny 3 teto Antananarivo ary ny 3 avy any Mitsinjo Toliara. Miisa 8 kosa ny fakana singa nandreketan'ny laboratoire mobile tany Toamasina ka tsy nahitana tranga vaovao na iray aza. Ho an'ny hôpitaly universitaire Joseph Ravoahangadrenaval 520 ny fitiliana natao nahitana tranga 8 ka ny 7 avy any Toamasina ary ny iray teto Antananarivo. Laboratoire fahatelo misana ny fitiliana ny centre d'infectiologie Charles Mérieux izay nanao fakana singa 13 tao amin'ny hôpitaly Befelantanana sy tany Tolaniaro faritra Anosy. 4 ny tranga vaovao amin'izay ka ny 3 tany Tolaniaro ary ny iray ka suspect efa naramaso tao amin'ny hôpitaly Befelantanana. Raha tambatra izany 20 ny tranga vaovao ka ny 7 any Toamasina, ny 5 eto Antananarivo, ny 3 any Toliara ary ny 3 ambiny any Tolaniaro. Mijanona ho 7 ny forme grave, ny 9 amin'ny hôpitaly mora feno Toamasina, ny tombo iray ka lasa 3 kosa ny forme grave eny Befelantanana. Efa hatramin'ireny voany tomboan'ity valanaretin'ity dia nisy ny forme grave isaorin'Andriamanitra tafavoaka somatsara. Misy moa ireo namony ainy satria forme grave io zany izay hoe grave azy dia indrindra amin'ilay fatratrara ny tovam-pisefona le syndrome de détresse respiratoire aigu sévère favoazan'ny tovam-pisefona izay mety hitarika hatramin'ny fahafatesana. Mariany ihany koa nefa fa tsy ny forme grave rehetra dia sanatria ho any amin'ny fahafatesana avokoa.
misy ny fitaovana ahafahan'ireo mpitsabo mandray tanana tsara atsankany sy andavany an'ireo forme grave ireo zay veriko hoe ao amin'ny ankehitriny aloha zany dia soratsika an'Andriamanitra fa dia ao amin'ny hôpitaly Morafeny sy ao amin'ny hôpitaly Be Filatanana misy ireo forme grave ireo efa nisy tany Andotapenaka raha natsiarontsika tamin'ny vao nanomboka mihitsy ity valanaretiny ity efa nisy koa teny Anosiala ny forme grave tafavoaka somatsara moa zany reny olona ireny fa natany amin'ny toerana atao hoe tany amin'ny firenena mandroso ary zany dia ireo forme grave ireo mihitsy no nanahirana zareo zany ny nahatonga ny tapafatesana ambony dia ambony dia ambony. Mijanao 7 ireo namony ainy lasa ray sy 900 ireo sitrana rehefa ny ampiray izay olona no tsaboina tao Be Filatanana ary 17 sy 700 andan'izay ireo mbola manaraka fitsaboana. Hatramin'ny 3 Jona kosa 7 sy 704 sy R1 ny fitiliana PCR vita. Tsy mahamenatra ny voan'ny coronavirus hoy ny profesora Vololtina Antamarie Daniel izay nanentana trany ny amin'izy tokony anilikilian'ny fiarahamonina izay marary izany. Lafim-baovao hafa tanteraka kosa indray mandeha ny fanehoan-kevitra ireo olon-tsotra manoloana ny fanesorana ny minisitry ny fanabeazam-pirenena sy ny fampianarana arakasa izay nivoaka omaly nanambarana ny ankabeazan'izy ireo fa fandanimpotoana ny fanovana minisitra saingy andrasana kosa ny fandraisana fepetra matotra mialoha ny tena anendrena ny minisitra vaovao izay andimby azy etsekilan'izay kosa dia niaiky ny tsirairay fa mila fahaiza-miteny sy fahaiza-miaina ny toerana mahaminisitra fa tsy tokony iona amin'ny fananana diplôma fotsiny ihany ny alatsinainy ho avy izao farafatarany no ho tanterana ny fifamindram-pahevana sy fifamindràna andraikitra eo amin'ny minisitry ny fanabeazam-pirenena Andriamanana Joshua Ritsasoa sy minisitry ny fampianarana ambony ary ny fikarohana ara-tsiansa Asomako Elia Beatrice izay isahana Vonjimaika ny toerany izay minisitry ny fanabeazam-pirenena teo aloha izay arahantsika avy hatrany ny andindiny. Samy naneho ny heviny ny olon-tsotra manoloana ny fepetra no raisy ny fitondram-panjakana ny amin'ny nanesorana ny Ramatoa Ritsasoa Andriamanana Joshua minisitry ny fanabeazam-pirenena omaly. Nankasitraka ny fandraisana fanapahan-kevitra nataon'ny gouvernement izy ireo anefa tokony hijery ny olona izay ho tendrena ny mpitondra mba hisorohana ny tranga tahaka izao. Fa izy mihitsy no reny le karazana le olona tsy manana intelligence émotionnelle. Zany hoe tsy intelligente loatra izy émotionnellement. Ministre koa zany mila hoe karazan'olona tahaka ny ahoana zay vao atao ministre fa tsy hoe zay olona mahay rehetrarehetra dia ministre fa mila ianarana ihany koa le ministre. Tsy fantatro lisy politika dia tsy tena hoe tena ahoana sy tena anatao fa manontany tena fotsiny zany hoe nisy zavatra zany tao matoa hoe nitranga izy zavatra iny. Mety satria izy miteniteny foana. Aiza dia be avany amin'ny ariara dia mankaty dia maninona raha mba hoe anasoavana ninona moa izy zany fitondrana fanabeazana. Ny zavatra hafa zany na maika azy kokoa fa koatr'izay tsy hoe mba mijery fampianarana eto Madagasikara reo fahita hoe tsy mety zany le fampianarana dia mila jerena amin'izay. Nandeha ihany koa ny fanehoan-kevitra tao amin'ny tambazotra Facebook mahakasika izay misy amin'ireo fanehoan-kevitra no milaza fa misy ambadika politika ny fanesorana ny minisitry ny fanabeazam-pirenena. Anisany heverina anto ny fanesorana azy ny fividianana vatomamy amina miliara izay niteraka resabe amin'izao fotoana izao. Vinavina fotsiny ilay hoe 4 miliara hividianana bonbon ary nahato rehefa nisy ny fandiniana. Nivoaka omaly ny didim-panjakana manafoana ny fanendrena ny minisitry ny fanabeazam-pirenena sy ny fampianarana teknika sy arakasa Ramatoa Ritsasoa Andriamanana Joshua, ny minisitry ny fampianarana ambony sy ny fikarohana siantifika Ramatoa Asomako Elia Beatrice no misahana Vonjimaika ny fitantanana ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena sy ny fampianarana ara-teknika sy arakasa. Farafatarany amin'ny alatsinainy ho avy izao no tanterahana ny famindram-pahefana eo amin'ny rotonta.
eo amin'ny tsy fandriampahalemana lasibatry ny fanafiana nataona andianjiola ny toeram-pivarotana mpambongady iray teny Avarado Besarety nitondra basy ireo jiola ireo ary voatifitra tao anatin'izany ny tompon'ilay toeram-pivarotana olona roa akoatra azy no naratra raha ny vaovao nangony Rodin Menjanary sy Yanja Rakotondrainy izay nidina teny an-toerany tsy nisy anefa ny ainana fohy nandritra izay asaratsy izay saingy fantatra fa lasan'ireo jiola avokoa ny vola rehetra izay hitan'izy ireo tao anatin'ilay toeram-pivarotana voatafika. Olona telo voatifitra, ny iray teo amin'ny lohany, ny roa kosa teo amin'ny tongony. Izany no niseho teo Avarado tao amin'ny mpamongady zava-pisotro iray ny atandro teo tokony tamin'ny 2 ora sasany. Araka ny fanazavana ireo nanatry maso, nanao tify-danitra ireo olon-dratsy vao niditra tao amin'ilay trano fivarotana. Zaho mijoro eo miandry izy niditra, zaho mijoro miandry netako ohatran'izao. Dia kanjo nitodika nanao ohatran'izao izy. Dia avy eo nitodika tifitra anahy, nitenao tify-danitra. Dia aforiko fa atrako ankizy milalao misangisangy fa tsy neritreretika. Dia izay. Dia avy eo mbola nitoy ihany ilay nirefidrefitra mipoaka dia lasa nezakazaka. Satria raha misena natitra moto tery ananana tery. Naorina ireo olon-dratsy ny vola rehetra tao amin'ilay tranombarotra. Avy nanao ny asa ratsy ny reto 4 mirahalahy nanao arivava ireto dia nizotra nandeha an-tongotra ary nanambana basy ireo izay nijerijery azy. Tara vao tonga teny an-toerana ny mpitandro ny filaminana ka tsy nahita ny lalana nitsoahany ireo mpanao ratsy araka ny fanazavana. Da avy eo ny afona tato ambany latabatra tato nahenan'ilay pobasy. Moa avany lehilahy efatra no nandalo teo zany dia nidina tany nitondra basy dia izay mijery anazy ary mbola nambanany dia tsy hitako intsony ny endriny dia tao aorianan'izay moa vao mivaha amin'izay io trano io dia ilay olona efa voatifitra tao no nisakanana taxi nitondrana nisakanana izay tomobile nandalo teo dia nitondra anazy any amin'ny hôpitaly. Misokatra ny fanadihadiana, ireo olona maratra kosa nalefa teny amin'ny hôpitaly avy hatrany, ny roa tsy natsiaro tena fa ny iray kosa miady amin'ny fahafatesana. Fanafihana fandroana izy teo Avarado izao tao anatin'ny herinandro raha ny fanazavana no omeny mponina. Trano fivarotana mofo iray teo ampitan'ity toeran'ity no nisy nanafika ihany koa ny alatsinainy lasa teo. Anisan'ireo firenena mbola miady tsara ao anatin'ny Covid-19 Madagasikara amin'izao fotoana nilaza ny manampahaizana manokana momba ny chimie manoloana izay fa tsy ampy ny fanazavana mikasika ny fanafody ampiasaina entina iadina amin'izay tsy mikaretina izay raha ho an'ny Madagasikara manokana raha toka ampitahaina amin'ireo firenena any ivelany. Tombony ho an'ny Madagasikara kosa nefa etsy andaniny fananana ny CVO no io fanafody io misy ny singa Artemisia manazava ireo fanafody ampiasaina azo iadina amin'izay tsy mikaretina coronavirus izay sy ny mety ho fiantraikany izany eo amin'ny fahasalamana ny manampahaizana momba izay simy izay. Araka ity ho tanteriny Piardina Razafindramanana sy Dolphe Rakotiniaina azy ity. Ny vokatra avy amin'ny Artemisia aloha hatreto no nambara ofisialy hitsaboana sy ho fanefitra amin'ny Covid-19 eto Madagasikara. Nampametra-panontaniana ny maro anefa tambolohany ny fatra azon'ny olona iray hosotroana tamin'ny tambavy CVO. Eo ihany koa ny fametrahana ny graman'ny Artemisia ao amin'ny tambavy ary ny fitondrana fanazavana ho an'ireo efa nisotro ka maniry mbola hisotro indray. Nanambara ity manampahaizana mahakasika ny chimie iray ity androany fa ilaina ny mahafantatra ny fanafody hitsaboana amin'izao fotoana izao, ahafantarana ny fahombiazan'izany. Tsy ampy ho an'ny olona iray fotsiny hohatrany izy ny fampahafantarana fa misy ny CVO anefa tsy misy toy ny intsony ny fanazavana mahakasika izany sy ireo fanafody ampiasaina iadina amin'ny tsy mikaretina. Dia mandeha ny CVO antsika le mekanisme mbola tsy mazava tsara fa mahomby le izy amina resaka statistika. Dia niditra indray tsika tamin'ity amin'le resaka hoe tsindrona le fanotelony. Eo moa zany no jerena kely hoe inona le fanafody. Tokony hazavaina aloha zany le izy hoe injection fanafody ve sa injection vaccine. Tsindrona le fanafody fa ny tsindrona malaza aloha inona zao. Ny tsindrona malaza amin'izao dia ny tocilizumab sy ny remdesivir. Remdesivir antiviral
antiviral tamin'ny 2014 koa izy io edina tamin'ny Ebola. Ka raha ohatra ka tsy vaccine le atsindrona amintsika zay tsy fantatra zany zay tenen'ny fanjakana amin'izao hoe vaccine hoe tsy miaoao zao ny lohan'olo hoe vaccine ihany ny fantatry ny olona fa atsindrona fa na fitsaboana dia pile dia raha ny eritreritro zany amin'ny maha scientifique ana raha hoe atsindrona ihany izy dia tokony ny tsara indrindra tsy haiko mety misy hafakolo satria tsy za ihany no mahay an'izy tokony ray amin'ireo fanafody ireo zany izy na tosilisymab na remdesivir. Omaly namela malalaka ny firenena hanao andrana mahakasika ny fampiasana hydroxychloroquine indray ny OMS. Ity fanafody ity izay heverina mahomby amin'ny fitsaboana ny Covid-19 anefa ina ho misy fiantraikany amin'ny marary. Nandrososikevitra heverina hanampy amin'izao Covid-19 izao izy ny fampiasana ny fanafody ny adina tamin'ny Ebola izay nambarany fa tsy niteraka vokatra tsy hafa. Rehefa iresaka amina vazaha ihany ve tsika manana fahefantsika ny mpitondra miresaka amina vazaha tsy aloha ve izay fanafody ampiasainy zareo idina amin'le izy izay tena mahomby fa tsy atao amintsika natao andrana amina fanafody vaovao satria averina indray zany hoe tsy mbola misy ny fanafody vaovao ny aza ny hevitra dia hoe inona ny fanafody tokony ampiasaina ho antsika malagasy. Raha mbola hotsaboana le olona fantatra fa pozitif le olona dia tokony manafatra ny EI2D 2801 tsika io hoanina dia any an-trano ihany mihinana dia sitrana rehefa avy eo ohatr'ireny hydroxychloroquine reny fa hydroxychloroquine iny misy effet secondaire maty sy areti-po iny fa ny EIDD tsy misy EIDD 2801 io. Ny faharoa raha hoe mbo hoe atao intravionneuse zany le izy dia rehefa niteny ateo hoe misy ny tosilisymab izay tena mahomby koa mba tsy hoakany amin'le arety tratra goavana be ny olona zay zany no conseillako amin'le izy dia sika koa manana malagasy fa mila mitandrina fotsiny ny CVO. Anisany tombony any Madagasikara raha ny fanazavany hatrany ny nanaovana vaccine BCG miaro amin'ny tuberculose izay nolazainy fa manampy ny hery fiarovana ary ihany koa ny fananany vehivavy ny hormone progestérone ireo izay anisany mahatonga ny tapa-fatesana ho ambany ho an'ny Afrika. Any ivelany kosa indray saingy tsy mifanalavitra amin'izay vaovao momba ny fanafody ny coronavirus izay dia nitanterahana tao Londres ny fionana an-tampony maneran-tany izay hikarohana vaccine fanefitry ny Covid-19 tanjona voalohany ao anatin'izany ny anohanana ny asa fikarohana atao manodidina ity valanaretina ity tsy maintsy napetraka ihany koa anefa ny azony tsirairay misitraka ny vaccine vokatr'ireo fikarohana natao. Mandidina ny 6 miliara dolara ny fanampina nampanantenain'ireo mpandray anjara tamin'ny fihaonana an-tampony ho an'ny vaksiny na Gavi izay nitanterahina tamin'ny alalan'ny visioconférence tany Londres. Ny vaksiny ho an'ny coronavirus no tena nibahana ny adievitra araka ny fanazavan'ny Boris Johnson efa mikaroka izay vaksiny izay avokoa ny ankabeazan'ireo orinasa lehibe misehatra amin'ny fahasalamana. No mafisin'ireo mpitondra firenena fa tsy maintsy atao izay isitrahan'ny sokajin'olona tsirairay io vaksiny io. Ny fanamby manaraka dia ny ahafahany tsirairay mahazo ivokam-pikarohana vaksiny izay ho atao satria ho lasa fananan'ny olom-pirenena izao tontolo izao mihitsy io vaksiny io raha ny nambarany Emmanuel Macron. Tsy ho an'ny fikarohana vaksiny fanefitry ny Covid-19 ihany anefa no ampiasaina ny vola izay ho voangona fa misy ny hoe afantoka amin'ny fiadiana amin'ny mikrotro, nefa-kozatra, fièvre typhoïde izay misakana ny ady amin'ny coronavirus. Les campagnes de vaccination contre ces maladies. Vovavy any Toamasina nitranganakirotana ny tao amin'ny université ny Barikadiny omaly alakamisy ny ady ireo mpianatra tavaratra sy avy any amin'ny faritra Tatsimo Atsinana taoriny lalao baolina kitra iray izay nifandonan'izy ireo voatery niditra antsehatra nandamina ity raharaha ity ny bentanana ny Toamasina ary efa miverina amin'ny laon'ny filaminana amin'ny ankapobeny any Antoerana. Ny afara tamin'ny fanafiana ny lalao baolina kitra teo amin'ny mpianatra avy any avaratra sy avy any atsimo taon'ny université ny Barikadimy Toamasina ny alina teo. Lalao baolina ny zanaka avaratra sy ny zanaka atsimo Atsinana ny folakandro ny alakamisy 4 jiona. Nisy ny tsy nahatanterasy ny ankila ny karafitra ny ady nandritry ny alina ny fampitady hatrany anaty efitrano fatoriana mihitsy ireo mpianatra ny fanandrana.
naniraka ny mpiara-miasa aminy nijery ny zava-misy teny an-toerana ny be ny tanàna ny alina io ihany ka ny lamina aloha ny raharaha nampiatsoana vao maraina teo tao Nibran commune ireo filohan'ny fikambanan'ny mpianatra avy any amin'ny faritra roa niaraka tamin'ireo ray aman-dreny avy niarany kondo tamin'ny fandaminana sy ny fihavanana ireo mpisehatra ka niravina ihany ny disadisa ary nisy ny fanambarana fa hifankaty sy famiditra mpihavanana izy ireo. Tsy afenina fa amin'izao vanim-potoana andalovantsika izao eo ny aretina coronavirus dia miteraka fahasahiranana maro isan-karazany. Eo ny fiobona izay rehefa tsy mianatra ny mpianatra dia lasa indraindray misy fakapanahy tonga amin'ady ady kely madinidinika izay ady tsy dia misy dikany loatra nefa kosa hidirana association maventy be roa samihafa dia tsy maintsy miditra an-tsehatra ny ray aman-dreny. Natao an-taratasy zany ary samy nanao sonia taorian'izay moa dia nisy ny fiaraha-misakafo nataon'ireo mpianatra hamehezana izay fampihavanana izay. Ny tsy fifehezana ireo mpitandro ny filaminana izay nalefa manokana any Toamasina no nitarika ny savovory tany an-toerana tamin'ity herinandro ity ny filoha-hevitry ny antenimieran-dola avy any Toamasina mivoana amin'ny hetsika fampanaran-dalàna ireo andia tafika ny an-toerana raha ny fanazavana satria miditra amin'ny resaka fampiororona miantso ny tompon'andraiky mpanjakana hijery manokana ireo fidinana ifotony ataon'ireo mpitandro ny filaminana ao vohitry ny fatra Atsinanana ireo ny olom-boafidy any an-toerana manoloana ny firorony sainy ireo mponina eo amin'izay fampiororona izay. Milamin-damin-dratsy any Toamasina saingy mbola manana lonilony amin'ny mpitandro ny filaminana ny vahoaka hoy ny Lola Mal Benoit filoha-hevitra avy amin'ny faritany Toamasina. Zava-dehibe ny tokony hananany rehetra fitoniana raha ny fanehoan-kevina saingy mandeha ila izany raha toka tsy mahafehy ny andian-tafika izay manao fidinana ifotony ny fitondrana foibe. Mizotra makany amin'ny hery famiretana izy ireo ka miteraka tebiteby sy ororo amin'ireo mponina izay efa difotra ao anatin'ny fiadiana amin'ny valanaretina sy ny fiainana andavanandro. Miaro ny vahoaka zany mahavondro solon-tegna volovako tsy jera-pahafananay dia misy olon-tegna ny vahoaka zay eto hoe oka re atsahatra ny herisetra fa tsy midrika amin'izany ny tamatavy. Tsy atamatavy akory no faran'olo indiscipliné tsy manaraka ny lalàna. Fantatra ny tamatavy zany valinaretiny zany. Fantany zany. Fantany maharary azy. Kanefa kosa raha ampiarahany amin'ny herisetra le izy hitanay hafahafa ihany. Ho an'ny tamatavy manokana tsika manentana anareo zahay. Anaraka antsakany sy andavany ny toromarika omeny tompona andraikitra. Oka tsika hotony. Oka tsika hotony satria ilaitsika ny filaminana. Ko dia miangavy an-tanandro atsaharo manomboka zao ny fampiororona ny vahoaka. Mba le mission tena mission hampanaovana andreo tafika reo no atao fa tsy ao anatiny zao arety mandoza zao ko mbola ampiororona ampanaovinao rolady anatin'ny rano maloto andeha kapohanao kobay ngamba iverina fa tsy mety zany. Manameloka tanteraka ireo fihetsika fampiororona vahoaka ireo Lola avy any amin'ny faritra Antsinanana raha toka tsy ampandry fahalemana no antongavan'ireo tafika ny Toamasina. Vaovao nisy ahatra tsy miankina tsy fanajana zo sy tebiteby no iainan'ireo mpiasa amina orinasa tsy miankina iray etsy Ambopanja Ankadikely Ilafy. Olona enina mianaka indray izao no voaroaka tao anatin'ity orinasa ity satria nitondra fitaovana nivoaka nandritra ny ora fialan-tsasatra. Raha ny fanazavana ireo nanohitra izany fanapa-kevitra izany ny sendika ny zony mpiaro ny sendika izay mpiaro ny zony mpiasa no marin'izy ireo tamin'izany fa fitaovanan'ireo mpiasa nentiny avy any an-trano ireo nampiasain'izy ireo mba ampandehanana ny asa ary izay anefa nitarika ny fandroana ireo mpiasa ireo. Voaroaka tao amin'ny toeram-piasana ireo enina mianaka ireto ny farany volana melasa teo araka ny fanazavany nomen'izy ireo raha andeha hivoaka hiala sasatra kely iny izy ireo dia efa fahazarana ny mitondra fitaovana ampiasaina mivoaka mba hisorohana ny fahaverezana.
ny fanaovan'izy ireo izany nefa no nitarika ny fandroahana azy. Fotoana maromaro dia napetraka atao fitaoram-piasana foana ny fitaovana izay ampiasaiko, ohatra hoe metatra. Dia metatra ribon io moa no tena ampiasaiko, dia very foana ny hatramin'izay dia manao rekesta foana ny dia bedy foana. Dia nanapa-kevitra taty aoriana dia nataoko paosina table foana io. Dia rehefa amin'ny 9 sy amin'ny 12 izay no mivoaka paozy ato. Amin'ny 12 mivoaka sakafo dia amin'ny 7 mivoaka manao goûter. Dia tamin'io amin'ny 7 io zany no nanaovan'ny zareo hoe tsy mahazo entina intsony izy ny tony fitaovany tony fa apetraka etsy. Dia rehefa napetraka teo izy dia nalainy zareo izy rehefa avy eo. Dia rehefa nalainy zareo dia noentina hoe anamelohana anay hoe lasa nangalatra izahay. Arirarira foana zany izahay ny taratasy momba anay tsy fantatra hoe mpiasa ara-dalàna ve izahay zao. Fa dia roahana dega fotsiny tsy avela miditra ampiasana. Nanazava ireto mpiasa ireto fa efa nisy ny taratasy filazana navoaka ny tompony andraikitra fa tsy mbola tonga tany amin'izy ireo izany. Endrika tsy fanarahan-dalàna no nataon'ireo tompony andraikitry ny orinasa ho ny mpiaro ny zon'ny mpiasa. Ho azy ireo mbola tokony isy dingana fifampiresahana vao tokony miditra amin'ny fandroahana izany ny orinasa iray. Ny nahagaga zany ny 2 no niverina teto izahay izay vao navoaka ny taratasy mizape. Dia ohatra ny gaga ihany zay hoe dokotera Prelamory ve ty zavatra ty sa tsy fantatro na ahoana na ahoana. Nefa tenenina zany izahay hoe tompony andraikitra feno tsirairay amin'ny fitaovana nampiasainy. Dia izay tompoko tsy nalala fa dia tena nentinay kosa ilay izy tamin'ny rapozy. Tsy aivina nanambaran'ny filoham-pirenena vao ny andony ame anara-pahasalamana fa tsy azo ny orinasa atao ny mandroaka mpiasa ankehitriny anefa maro ireo orinasa no tsy manaja izany indrindra eo amin'ny sehatra tsy miankina. Matsiaro tena ho voailika ireo vehivavy manana fahasembanana manoloana izao fahamehana ara-pahasalamana izao tsy mbola nahazo fanampiana avy amin'ny fitondram-panjakana aloha ny ankamaroan'izy ireo araka ny fitaraina ny androany fanampian'izay ihany koa anefa ny fahasarotany fahazoana ny fanampiana izay angatahin'ireo vehivavy malagasy manana fahasembanana ireo mba hanamorana ny fiainan'izy ireo amin'ny ankapobeny. Nitatitra ny vaovao Piardina Razafindramana eo amin'ny sarin'ny Stéphane Rakotomalala. Anisan'ireo vehivavy manana fahasembanana eo amin'ny tongotry ny Irina, renim-pianakaviana iray. Milaza izy fa zary atao ambanin-javatra trano ireo olona manana fahasembanana eto Madagasikara na eo amin'ny famoahana vaovao izany indrindra amin'ny fepetra raisy ny fitondram-panjakana manoloana izao amehana ara-pahasalamana izao. Nanomboka tamin'ny siny ity Covid-19 ity izao zara raha nahazo fanampiana ny Irina, manampy izay ny tsy fisian'ny lamina amin'ny fizarana izany. Tena nanano sarotra mihitsy satria izay avy any Fokotany aloha zany no sorotranarana dia hoe alaina any am-posta Andravoahangy. Dia rehefa tonga tany dia hoe tsy mizary izay androany satria tsena. Dia hoe fa nalefa any Ambanidia ny lista fa mandana ilay voany. Dia teo Andravoahangy aloha zany dia efa nandeha tongotra niakatra tamin'ny any Behoririka ny bus dia nandeha tonga tany Ambanidia. Dia rehefa tonga tany iray dia tsy nilahatra aloha fa tonga dia hoe voalohany fa rehefa nijereny hoe tsy antony iray ny listra anao fa mandana manao fitarainana any amin'ny Mbato-Mainty. Dia niteny izay hoe izay efa fany Andravoahangy nalefa ny taty. Dia tena tsy ato fa ialana tsiny. Fahitako azy zao tena hoe mila jerena manokana hoe rehefa sembana zany satria tena tsy hoe andeha santoka akory hoe tonga any fa rehefa hoe izay ny fanomezana dia mba jerena manokana na hatreny amin'ny Fokotany ary Sokajiana ho isan'ireo olona marefo ny olona manana fahasembanana indrindra amin'izao fisian'ny Covid-19 izao. Zara raha misy anefa ny tantsoroka sy ny fijerena akaiky azy ireo. Mitovy zo amin'ny olon-drehetra ny olona manana fahasembanana saingy angatahan'izy ireo kosa ny fijerena izay sahaza azy manoloana ny zava-misy. Raha amin'ny fiainana normalina zany raha amin'ny hoe fotoana normalina dia efa manano sarotra ilay zavatra iainanay. Maika moa fa nisy an'ity crise ity dia ny ratsy zany izay zavatra izay. Eto zao dia miteny anareo fotsiny hoe jereo ange fa tsy dia mbola hita loatra adino foana izay manana fahasembanana amin'ny hoe fisitrahana zany izay fanomezana ataon'ny fanjakana. Tsy maintsy foana ianao mampiaka-peo mampahatsiahy mandondona varavarana izay vao hoe ay tokoa moa misy nareo
raha ohatra zany ataontsika hoe vondron'olo lafa tonga dia efa voahevitra avetrany za tsy teanona vondron'olo lafa mba tsy isiny hoe ady hoe sy felonany hoe fa inona koa ty fa zay zany zavatra hitako fotsiny hoe ho anay olona manana fahasembanana dia zao nandondony zay nitarainy zay a vo nahazo a amin'ny ny fanampiana avy amin'ny fanjakana renareo teo zao fa raha misy an'reto vavy manodidina ny 30 reo nanangatanana raha nametraka fanontaniana hoe firy ny sitraka an'le tosika fameno raha nisy dia nisy teo ngamba 5. raha ho an'ny afahama manokana dia mahatratra anjato mahery ireo vehivavy manana fahasembanana ao anatin'io fikambanana io. Mahatratra tapitrisany kosa ny ireo olona manana fahasembanana eto Madagasikara. Nisy ny fizarana fanampiana azy ireo androany tetsy amin'ny fahaleovan-tamena ahafahana miatrika izao zava-misy eto amin'ny firenena izao. Teny amin'ny boriboritany fahadimy no nahitana trangana kolokolo be indrindra eo amin'ny fisoratana anarana mba ahafahana misitraka ny tosika fameno profon'izany ny nahatrarana ireo karapoky-tany vaovao misy 700 io no tatitra nataony voamerany ady amin'ny kolokolo sy ny fitondrana tsara tantana eo anivon'ny komina Antananarivo renivohitra androany fanamby apetraky ny CUA ny ampiarana ny mangarahara eo ampanatanterahana ny asa izay iandreketany ary efa misy ihany koa ny fiara-miasan'izy ireo amin'ny birao Foibe Mahaleotena misahana ny ady amin'ny kolokolo na ny Bianco. Fanararotana ataon'ny Sefokotany io no zava-misy tsikaritry ny voamerany ady amin'ny kolokolo sy ny fitondrana tsara tantana eo anivon'ny komina Antananarivo renivohitra rehefa nandinika ny fitaraina nataon'ny olona mikasika ny fahazoana ny tosika fameno. Fanamby apetraky ny CUA nefa ny fampiarana ny mangarahara eo ampanatanteran'izy ireo ny asany noho izany misy ny fiara-miasa amin'ny Bianco. Teny amin'ny tontolo fatany fahadimy tena nahitana ireo tranga kolokolo satria nahita teo vaninjato mahery teo zay karapoky-tany vaovao da satria tonga daholo mosesika ny olona eo ampandraisana ny fitarainana zay gaga mahita an'ilay izy ary efa nisy ny ankety natao ary efa eo an-dalana izany zao mpametrahana an'izay fanadiadiana ny na zany ateto amin'ny fiadikinan'ny tanàna Antananarivo na teny amin'ny Fokotany nisy an'ireo trangan-javatra ireo. Ankoatriny amin'ny trano kala-pifandraisana eo ihany koa ny fandraisana tsoratra ny fitaraina nataon'ny olom-pirenena mikasika ireo tranga tsy mety tsikaritry izy ireo amin'ny fizarana izay tosika fameno izay. Eto manome 10 andro farany anadiovana ny lisitra avy amin'ny Fokotany momba ireo olona tokony sitraka tosika fameno ny voamerany ady amin'ny kolokolo sy ny fitondrana tsara tantana eo anivon'ny CUA. Manao antsoako zany izahay mba hisin'ny ao anatin'ireo firaisana anankirin'ireo misy urna ohatra lehibe zany ohatra misy hoe doléance le izy na izay eventsika tokony hitarainana afaka mandray ao zany tsika le fitarainana ho an'izay olona rehetra mila miteny zavatra hitany fa tsirary tsy mety miseho tao anatin'iny fizarana tosika fameno manasa sy manaky mavesatra ny vahoaka Antananarivo zany zay mba efa nampy aminay alalana sy anadiovana indrindrindrindra io izy io le izy tsy ataontsika hoe ifanenjehana tsy ataontsika hoe ifanasogetany fa fotoanany koa zao hijonontsika amma olom-pirenena sy olon'ny fiarahamoninantsika raha azo atao dia mitomona mihitsy ntsika lalana hoe misy zavatra ohatr'izao sy tany ataon'ireny Fokotany renenonay rehetra eny amin'ny tambazotra sy any andreny sirasira maro samihafa. Raha ny taremarika voaray 3,770 alina sira hetsy amin'ny 20 eto Antananarivo renivohitra no milaza fa sahirana nandritra ny fanadihadiana natao momba ny fahazoana tosika fameno. Ny 5,730 sira hetsy amin'izay kosa no efa nahazo ny anjarany ny tosika fameno izay vola avy amin'ny mpiara-miombonantoka amin'ny Madagasikara natao an'ireo faritra vomafy noho ny valanaretina coronavirus toy ny any Fianaratsoa, Toamasina ary eto Antananarivo raha ny fanazavana.
Fito tapitrisa isan'ny taona eo kosa nisan'ireo olona izay maty ny fahalotony rivotra iainana maneran-tany. Ny fahasimban'ny ala sy ireo singa mifandray amin'izay no anton'izany tanjona amin'izao fotoana izao ny amerenana amin'ny laon'ny rivotra iainana amin'ny alalan'ny fandrakofana ny Madagasikara ny ala maitso. Miantso ny rehetra ny tompon'andraikitra izay eo anivon'ny ministeran'ny tontolo iainana amin'ny alalan'ny nisitry ny tontolo iainana tamin'ity andro manokana natokana ankalazana ny tontolo iainana izay marina androany ity. Manantanana ny Malagasy ny ministry ny tontolo iainana ny loza amin'ny endrika samihafa noho ny fahasimban'ny tontolo iainana. Nanomboka ny volana janoary lasa teo, 5 alina mahery ny isan'ny afo isa. Isa-taona nentsiny ireo arakilan'ny afo, maina ny tanety ary miotsaka ny tany sy ny maro hafa. Miteraka voka-dratsy mivantana amin'ny tsirairay izany, toy ny fikorontanana ny vaninandro amin'izao fotoana izao sy ny aretina maro samihafa izay sarotra sitranina. Mahery vaika amintsika ny tara-masoandro, mitombo ny rivo-doza sady mihamafy hatrany. Andro tokoa izao anaovantsika tombana. Ry mpiarabelona, iarahantsika manaiky fa nikatsaka hatrany raha olombelona tamin'ny fiariana amin'ny fanatsarana ny fivelomana. Nataontsika izany tamin'ny alalan'ny famoronana ireo teknôlôjia sy teknika maro amin'ny fitrandrahana maro samihafa, eny tonga hatramin'ny fivondra-monina mihitsy ary raha ny eto Madagasikara. Aia ifampizarantsika ireto. Aiza intsony ny ala iopitsika tantely, akatsika ravinkazo anaovana fanafody. Aiza no ahitana vilona na rano ho an'ny biby fiompy. Aiza no hipetraka ireo biby, vorona, tanalahy, gidro, izay manintona olona maro ary mampidi-bola amin'ny vatana amintsika vondro ny fotony. Na koa amin'ny vatana amin'ireo raha mangaika miasa sy mampiasa ireny vola ireny, hiarovana ny zava-maniry sy ny zava-mananaina. Misy fiandraisany tokoa izany rehetra izany amin'ny fanjifana sy famokarana maharitra. Tsy misy afa-tsy ny fandraisana andraikitry ny tsirairay anefa no ahafahana manarina izany, no mampisy ny ministry ny tontolo iainana androany izay ka nametrahany tanjona tokony hotratrarina. Voalohany amin'izany, ny fanafainganana ny fandrosoana ara-toe-karena sy sosialy, ny fanatsarana ny fiarahamonina, eo ihany koa ny fanarenana ireo simba amin'ny harena voajanahary izay mifanindran-dalana amin'ny fiarovana ny zavaboary sy ny karazan-java-mananaina ary ny farany dia ny fampandanjana ny fampiasana ny tany sy ny harena voajanahary araka ny fanazavan'ny ministra trany. Araka izany miandrandra fanovana samihafa avy amintsika izany amin'ny fihetsika sy toe-tsaina, amin'ny fomba fiasa, ny fomba fiariana, amin'ny fampitomboana fahalalana sy fifehezana ireo siansa sy hay maro karazana, amin'ny fanamafisana ny fanajana sy fampanajana ireo soa toavina na vely ary ireo lalàna slamina amin'ny fiarahamonina. Andro maneran-tany ho an'ny tontolo iainana androany, andro ihany koa izay nambaran'ny ministry ny tontolo iainana fa tokony anombana ny Malagasy ny tanjona apetraky ny tsirairay rehefa miresaka ny tany, ny rivotra, ny rano, ny zava-mananaina, zava-maniry, ny asa sy fiariana ary ny fiarovana sy ny fikarakarana mba haharitra. Fa manomana tolotra manokana ho an'ny mpanjifa entina ankalazana ny fetin'ireny amin'ny alahady izao ny la gastronomie pizza. Misy ny pizza sans porc na ny pizza bonne fête maman. Izy ity dia tsy misy kisoa mazava ho azy ho an'ireo izay tsy mihinana izany. Eo ihany koa nefa ny pizza happy mother's day izay misy kisoa indray ity karazana pizza sy tolotra manokana iray ity efa azony rehetra atao ihany koa nefa ny mividy ny mofomamy izay namboariny la gastronomie pizza izay entina anamariana hatrany izay fety ny reny izay araka izao hoarantsika manaraka izao ny andindiny. Tsy asakana ny la gastronomie pizza no mefafapony reny rehetra ny vanim-potoana ny fiboany. Manomana tolotra manokana izy ireo ary anan-keratra amin'ny alahady ariva izany. Miandry ny mpividy rehetra manan-kevitra ampifaly ny renim-pianakaviana, ny pizza bonne fête maman sy ny pizza happy mother's day. Faly miaraba ny reny rehetra aloha nahatratra ny fetiny reny ao anatin'izao confinement zao. Fête des mères somary spéciale satria fête des mères anatina confinement.
nitolotra aty amin'ny la gastronomie pizza, pizza, bonne fête maman, sans porc, pizza avec bonne fête maman ihany koa avec porc ny anarany antsoina hoe Happy Mother's Day. Azo vidiana, azo jifaina manomboka ny sabotsy maraina hatramin'ny alahady hariva zany anomezantsika fahafapo ny ireny rehetra azo atao ny mangataka livraison ihany koa. Tsy adonona ihany koa nefa ny mofomamy izay ankafizin'ny vehivavy ihany koa. Natao ho an'ny olona folo izy ity, tsy ambaka ny endrika ivelany ny tsirony. Fakoatran'ireo pizza natokana ho an'ny fetiny reny dia nanao gâteau ihany koa zahay, gâteau bonne fête maman. Ny gâteau kosa dia entanina ny mpanjifa mba hoeny amin'ny point de vente izay mivarotra azy. Misy point de vente anankifito eto Antananarivo ahitana ny gâteau bonne fête maman. Ny vidiny dia natao mirary dia mirary 50 000 ariary ho an'ny 10 portions. Ary dia gâteau 10 portions ihany aloha no nataonay tamin'ity indray mitoraka ity. Tsy misy atahorana ny fandraisana ny mpanjifa eny an-toerana raha toy izy ireo misafidy ny anantona amin'ny vantana. Efa vonona eny amin'ireo point de vente ny la gastronomie pizza rehetra ny fitaovana ara-pahasalamana hisorohana ny fiparitany tsy mikaretina. Entitra ihany koa ireo mpandray olona satria nataon'izy ireo vaindoha andrarà ny fahasalamana. Misy moa ny toerana ahafahana mandray ny mpanjifa misakafo eo an-toerana zany na sur place saingy kosa miangavy zay mba anaraka ny fepetra tahaka ny hoe pédiluve izay anasorana ny microbe ambany faladia. Eo ihany koa ny gel hydroalcoolique izay ataon'ireo mpiara-miasa aminay amin'ny tanany mpanjifa rehetrarehetra. Ary indrindra ihany koa angatahany sika mba hitondra arovava na ny cache-bouche miditra aty amin'ny point de vente. Natao mirary ho takatry ny be sy ny maro ireo tolotra manokana ireo satria ny pizza bonne fête maman ohatra sy ny Happy Mother's Day dia 2 alariary monja. Ankoatra izay nefa dia efa miandry ny mpividiny amin'ireo point de vente rehetra ihany koa ny karazan-tsakafo maro samihafa nahafantarany ity toeram-pisakafoana hatramin'izay ity. Ny resaka teo hoe misy pizza spécial fête des mères, misy gâteau bonne fête maman ihany koa. Saingy ny vokatra rehetra izay amidinay ao anatin'ilay carte spécial confinement dia azo jifaina. Mangatsika zao ny andro mivarotra soupe tamatavy zahay, mivarotra plat rapide, misy crêpe salé sy sucré ihany koa. Anasana antsika dia mirary fety sambatra ho an'ny reny rehetra. Hiatraka ankalaza ny fetiny fahaleovantena amin'ny malagasy rehetra ny THB, noho izany dia hiova endrika ny sary famantarana ny THB amin'ireo tavoahangy ho fanamariana ny 70 taona izay manomboka amin'ny herinandro ho avy izao dia ho hita ny mpanjifa rehetra eny amin'ireo tranombarotra mahazatra azy ny THB amin'ny tavoahangy amin'ny endriny vaovao tahaka izao anaranao azy izao. Anamarika ny 70 taonan'i Madagasikara sika amin'ity taona ity, mendrika ny ho ankalazainy izany. Rehefa miresaka fety, fifaliana ary fiarahana sika dia matetika misy THB foana. Izay indrindra no nahatonga ny THB hiaran-kalaza izay fetin'ny fahaleovantena izay amin'ny malagasy rehetra. Dia ny entina hanombohana an'izany dia izy ny packaging collector THB. Izany hoe isy etiketa sy colrette spéciale zany ho an'ilay 70 taona fahaleovantena Madagasikara. Ny THB amin'ny tavoahangy rehetra no isan'izay fiovana izay, na ilay amin'ny 520 centilitatra izany, na ilay amin'ny 50 centilitatra, na ihany koa ny amin'ny 530 centilitatra. Ny kaneta kosa dia tsy miova ny endriny fa eny amin'ny grande surface rehetra rehefa mividy kaneta anankienitsika dia ilay foniny ilay paka ivelany iny no miova. Mariana fa tsy miova na ny vidiny na ny tsirony THB fa toy ny nafantaranao azy hatramin'izay ary ho hita amin'ireo tranombarotra rehetra mahazatra anao manerana ny nosy manomboka amin'ny herinandro ho avy izao. Dia iny vaovao iny ihany koa no mamarina ny fotoana amin'ity androany ity ankasitrahana ianao ny hijery izany. Hatramin'ny farany ankasitrahana ihany koa ireo teknisana rehetra natotosy ity vaovao ity. Mitoy ny fandarana eto amin'ny fahitalavitra ny tenako dia mametraka ny veloma mandra-piona ho amin'ny rahampitso indray. Veloma tompoko. Telma, Safidk numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Tilker, un véritable atout esthétique pour votre habitat. Différents colorés disponibles en magasin.
Tilcor nolotranao ny Le JT. Savony Savim, vita amin'ny zava-maniry natoraly amin'ny vidiny 500 ariary sy 700 ariary. Savony Savim nanolotra anao teo ny Le JT. Bijouterie Pansou vidy volamena. Bijouterie Pansou nanolotra anao ny Le JT. Ny dentifrice force no ampiasaintsika hitazomana ny nifintsika ho salama sy mafy tsara. Dentifrice force, nify matanjaka, tsy mamiratra. Dentifrice force nanolotra anao ny Le JT. Luxor, le plaisir du confort. C'est mou. C'est doux. Mogul, c'est trop beau avec Le JT. Bonobon vous a présenté Le JT. Bonobon est un biscuit croustillant recouvert de pâte de cacahuète enrobé d'un fin chocolat.